Dia amin-kafaliana indray no androsoan'ny fandaharana Météo Madagasikara ao an-tokantrano ao amin'ity alina ity manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Efa malefaka ny alizay amin'izao fotoana izao ary hitohy izany ato anatin'ny 72 ora ho avy. Vokatr'izay dia mafapana ny andro, izany hoe hiakatra tsikelikely ny hafanana. Ho mafimafy kosa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritra avo ety amin'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara iny. Ho amin'ny rahampitso ary dia toy izao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro no tombatombanana tombontsika avy hatrany araka ny mahazatra ho amin'ny maraina. Hisitraka orana hatrany ny any amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara iny ary mahazo ny faritra Sava ary ny faritanin'i Toamasina iray manontolo. Andrahona kosa ny andro any Diana sy ny faritanin'i Mahajanga fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fizavan'ny andian-javona vao maraina ny an'ny faritanin'i Toliara sy ny amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana somary malefadefaka any amin'iny faritra Sava iny, mahazo an'Analanjirofo sy Atsinanana. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho antsika any amin'ny faritra Nosy Be sy Sambirano iny. Andrahona ary mety ho arahana orana malefaka indraindray ny amin'ny faritra Alaotra Mangoro ary Vatovavy Fitovinany fa hihiratra be ingahy be masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia somary hisy fiakaran'ny maripana. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 9 na 10 na 11 degre celsius no voatombantombana ety amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka kosa araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 23 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana mafana indrindra dia 32 degre izay hitantsika amin'iny faritra avaratra andrefan'i Gasikara iny. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso faritr'i La Réunion sy Maurice ary Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi, Paris ary Milan. Andrahona kosa ny andro any Comores sy Seychelles ary hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Bangkok. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no mamarana ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy amin'ity alina ity mametraka ny mandra-pitafa.